Ia, ampifaliana indray no iarabananao amin'ny anaran'i Jesosy eto amin'ity fandaharana ity. Manonona ny fahasoavan'ny Tompo sy ny fiadanan'ny Tompo amintsika tsirairay avy. Ny hafatra tiana apetraka amintsika tsirairay avy indray amin'ity fizarana ity dia hoe aza manao ny fivavahana ho fahazoan-javatra fotsiny, na hoe Andriamanitra dia tsy topoin'ny tanan'olona toa mila zavatra. Indray mandeha Paoly dia niteny tamin'ny zareo Ateniana manao hoe Andriamanitra izy dia tsy mba topoin'ny tanan'olona toa mila zavatra. Andriamanitra dia mitady olona hivavaka aminy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Be dia be ny olona no diso hevitra ry havana hoe hitady an'Andriamanitra aho mba hilamina be ny fiainako. Marina tokoa fa misy ny fitahian'Andriamanitra, misy ny fanampian'Andriamanitra, kanefa azadinao fa tsy maintsy misy foana ny ady amin'ny ara-panahy. Izay mahatonga ny Paoly niteny any amin'ny Timoty 2:4 any dia milaza ny tenin'Andriamanitra hoe fa efa vonona ny atolotro zao izy ary efa niady tsara aho, na tanteraka ny fiazakazako aho, efa nitahiry ny finoana aho. Mario le teny hoe niady tsara. Tena ilaina zany niady tsara. Misy ady foana zany amin'ny tontolon'ny ara-panahy. Zany akoho tsy midika manao hoe dia tsy hangataka valim-bavaka na tsy azo valim-bavaka zany. Tsy misy dikany intsony zany ny fangatahana valim-bavaka. Tsy afaka ny hangata-pitahiana amin'Andriamanitra zany. Tsy afaka hitady vahaolana mba amin'Andriamanitra zany. Eo indrindra no asiantsika fanazavana. Ny ato amin'ny Baiboly, Andriamanitra rehefa mangataka aminy isika dia manome izy. Fa kosa misy fotoana ny olona tamana ny hazo dia ilay ara-panahy indray lasa tsy zarizary. Ilay ara-panahy indray zany lasa tsy ataony ambony intsony ilay ara-panahy raha vao zatra zavatra ara-materialy izy. Zavatra materiel, zavatra ivelambelany zany. Rehefa zatra an'izay ilay mpino anankiray na ny olona anankiray izay manompo an'Andriamanitra dia manjary lasa maivana fahatsapana ao anatiny, tsy lalipaka ilay tena fitiavana an'Andriamanitra. Raha jerevantsika izay nilazain'i Jesosy fananarana izay nataon'i Jesosy tamin'ny mpianatra. Mamaky tenitsika ao amin'ny Jaona 4:6-20. Jaona 4:6-20 amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy namaly azy hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, mitady ahy ianareo nefa tsy noho ny nahitanareo famantarana na fahagagana fa noho ny nihinananareo ny mofo ka voky. Aza miasa azo ny hanina mety ho levona, fa ny hanina izay maharitra ho fiainana mandrakizay izay omeny zanak'olona anareo, fa izy no nasian'Andriamanitra ray tombo-kase. Ahoana ilay voasoratra eto? Ilay voasoratra eto dia hoe aza miasa ahazo ny hanina mety ho levona. Arabaky teny mihitsy moa zany io tsy hoe ratsy akory ny mangataka fitahiana sy fahasoavana avy amin'Andriamanitra sy mangataka izay ilaintsika avy amin'Andriamanitra. Fa lazain'ny Baiboly rehefa mitady an'Andriamanitra, rehefa mivavaka dia aza mba mandeha amin'ny fahitana na mandeha amin'ny zavatra na mitehatra amin'ny zavatra maivamaivana. Fa Jesosy eto hisarika amin'ny mpianatra manao hoe mitadiava aho izy, mangatamba azo ny hanina tsy mety levona mandrakizay, zany hoe le ara-panahy zany. Mila atao mafy orona tsara. Ny fomba hamafy orona ny ara-panahinao dia izao: tsy miankina amin'ny pasteur ny hampahiry anao ara-panahy, tsy miankina amin'ny rahalahinao. Marina fa misy tenin'Andriamanitra hoe tavan-drahalahy mandranitra ny tavan-drahalahy. Tsy miankina amin'olona mihitsy zany, fa ianao zany manao effort personnel amin'ny tenanao manokana mitady an'Andriamanitra. Tadio tsara fa zany mitady zany misy hetsika atao. Misy hetsika atao. Izay nahatonga Jesosy niteny hoe
tam'ilay vehivavy anankiray izay very farantsa, dia nifafany dioviny daholo ny trano, nietsika mihitsy izy zany hoe dia nakorotany daholo izay mety akorotana rehetrarehetra mba hitadiavana, mba hitana an'ilay farantsa very. Zany hoe nifafany madio mihitsy ny trano. Misy hetsika tokony atao zany izay tsy hiandrasana olona. Ka ilay fivavahana zany amin'izao fotoana izao dia lasa business ilay izy amin'izao fotoana izao. Lasa betsaka zany olona, lasa ohatran'ny hoe voafitaka, tsy tena mahita an'ilay Andriamanitra, tsy tena mitady an'Andriamanitra ny fanahy sy ny tsy tena mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana intsony zany, tsy tena tsapany intsony zany ilay herin'Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana, mamotika fahotana, tsy tena tsapany intsony, tsy hitany intsony ilay fanasitrarana sy fahagagana ao amin'ilay asa fanomponan'Andriamanitra, satria variana amin'ny zavatra ivelambelona. Jesosy teo dia nananatra hoe tandremo Mosesy fa sao dia tsy hitanareo indray ilay tena famantarana, ilay tena vaindohan-draharaha sy ilay tena zava-dehibe amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Tsy hoe hitady famantarana fa raha vao mitady famantarana manokana fotsiny koa ianao dia lazain'i Jesosy manao hoe ity taranaka ity zay ity taranaka ratsy, ifatra-pitady fahagagana sy famantarana. Fa zavatra tena izy zany dia hoe le mandrakizay mihitsy ny teny Jesosy, hanina tsy mety levona mandrakizay, le mandrakizay mihitsy zany. Fa au moins zany tenenin Jesosy hoe farafaratsiny mba mitombo kely ny degré anareo, mba hoe mba liana zava-panahy zany, mba tia hita fahagagana sy famantarana, farafaratsiny zay. Zay lazain'i Jesosy hoe tady ahy ianareo tsy noho ny nahitanareo famantarana ao Jesosy. Ary rehefa nienjehan'i Jesosy nienjehan'ny fariseo sy ny sadiseo ny mpanora-dalàna fa hoe mitondra sekta vaovao mandrava ny judaisme na ny fianteherana sy ny fankatoavana ny lalàn'i Mosesy, dia nienjehan'ny sadiseo sy ny fariseo Jesosy dia teneniny zareo manao hoe ile ino izy izy dia mpamitaka, lazainy fa mpamitaka indray zany Jesosy, satria ny sadiseo sy ny fariseo zany dia karazana zavatra routine ny azy, tsy mba miditra lalina ekeny. Zareo zany tena mpandinika baiboly lalina be mihitsy, tena mahay baiboly mihitsy, tsy ohatran'ny hoe fa lasa fahazarana ilay famompony an'Andriamanitra. Ohatran'ny hoe ary tamin'izany fotoana izany dia io horonam-boky, tamin'izany mbola tsisy baiboly fa horonam-boky, vakiana isa-tsabata, isaky ny sabata zany dia vakiana foana ny horonam-boky. Zatra an'izay zany le zanak'Israely, zatra an'izay zany ry zareo mpanora-dalàna sy ny sadiseo sy ny fariseo, dia tsy mahita zavatra ankoatran'izay. Jesosy zany dia hitarika manao hoe hanina tsy mety levona mandrakizay, zany hoe le fanahy mihitsy zany no misakafo, le fanahy mihitsy zany tokony azo aina, fa tsy hoe zavatra ivelambelana. Zay zany zavatra tokony ho tsapantsika. Na dia mbola ao anatin'ny confinement zay tsika amin'izao fotoana izao, fiboana dia atao izay hampahazo aina ny ara-panahinao, aza dia variana amin'ny zavatra ivelambelana. Fa ny fanahy zany aza diny fa mila misakafo ny fanahintsika, fa raha tsy zany dia karakaina, raha zany dia maty ara-panahy, matimaty. Any amin'ny bokin'ny Apokalipsy moa dia ambarany mihitsy manao hoe misy ny atao hoe tena maty ara-panahy tanteraka, maty ara-panahy. Zay lazain'i Paoly hoe any amin'ny bokin'ny Timoty any hoe izay vehivavy manara-pofatratra amin'ny fafinaretana izy dia maty fahavelona, iny le tena maty ara-panahy zany. Dia misy koa le hoe matimaty, izay le any amin'ny Apokalipsy, fa ianao izy dia matimaty, tsy hitako tanteraka ny asanao zay, fa ianao dia matimaty ara-panahy, sady tsy mangatsiaka ny tsy mahafana, dikan'izany hoe matimaty ara-panahy. Dia misy moa tena hoe velona ara-panahy. Ny fiangonana tao Sardisy izay lazain'i Jesosy hoe tsy hamono ny anarany amin'ny bokin'ny fiainanao, satria ireo dia mendrika hozy izy, ireo dia hita tsy mana-tsiny. Zay zany le tena tadiavina, le ianao hitan'i Jesosy eo am-piambenana mihitsy amin'ny fiviany eny amin'ny roan'ny lanitra. Zay ny tena zava-dehibe. Olona miambina tahaka an'ireo virjina dimy endry ao amin'ny Matthieu 5:22, misy tantara ao vakio virjina dimy endry dia miambina tsara toe-panahy, feno ny fanahy masina. Zany hoe le ara-panahy zany tsy nataony ambanin-javatra mihitsy. Dia zay koa ry havana ny tena tokony ataontsika, alaina foana zany tsika, tsy tokony handany andro amin'ny zavatra mampitsika herina, zavatra tsy mampandroso, fa tokony foana zany mitady zavatra izay hamelomana ny ara-panahy. Rehefa velombelona ny ara-panahintsika dia mahazo heritsika,
ary tena mandroso zay ny tena zava-dehibe. Fa rehefa tsy velombelona ny ara-panahy tsy afaka mandroso tsika, ary rehefa tsy mandroso moa dia tsy ankasitran'Andriamanitra fa ozy ny tena Andriamanitra ny Hebreo toko 5:20 any. Hebreo toko 7:7 any zay milaza ny tena Andriamanitra hoe ny mandroso ny sitrak'Andriamanitra fa ny miembotra tsy ankasitrahana. Dia zay zany ny zavatra tokony ataontsika hoe ilaina foana zany raha lasa anabavy mijery zavatra lavitra amin'ity ara-panahy ity, tsy zavatra ivelabelany. Tantarako tantara kely anankiray no tamin'ny fotoan'androny vao niditra sekoly biblika tamin'izany. Dia nisy moa zany ny fandroana devoly tao amin'ny toby anankiray, toerana malalaka anankiray. Dia zay no tena efa sahirana mihitsy mandroaka an'ilay devoly satria devoly mahafilo be ilay devoly. Misy nge ny devoly mahafilo zay lazain'i Jesosy ny karazany izy dia tsy azo avoaka raha tsy amin'ny alalan'ny vavaka sy ny fivadikanana ihany. Dia tena sahirakirana mihitsy zany. Dia afaka soamantsara zany izy dia resadresaka tamin'ilay mpamafa fiangonana zany ilay demoniaka, efa afaka zany. Dia efa conscient tsara zany, efa normal tsara izy. Dia zao zavatra nyteneny hoe zay nge ozy izy manana ny fiangonanay fa ny ahy le hanafaka anaty fotsiny, le hanafaka an'le fatorana fotsiny ozy izy nidirako tato, fa zaho tsy miditra lalina am'izay resaka hoe vavakatona salam'izany. Hitanao am'izay zany io tsy hitany fa ao amin'ny henoko le teny satria miteny mafy be izy. Zaho zany manao zavatra ao an'efitra ao henoko dia jerevako teo am-baravarana, misokasoka zany le varavarana dia jerevako resaka amin'ilay mpamafa fiangonana izy. Dia zay zany izy ohatrany hoe atao tahaka ny hôpitaly zany le fiangonana hoe azo zay ilaina dia miala. Tsy ohatr'izay zany le fanarahana an'Andriamanitra fa te hisarika ny sainao hoe na dia atao aza hoe tsy hivavaka ao amin'ilay fiangonana fa mba alefa lavidavitra kokoa hoe ninona zavatra hiseho, satria za efa nafahan'i Jesosy dia hifikitra aminy aho. Esoriko ery zany le hoe tokony hivavaka ao amin'ny fiangonana zay misy anahy, fa tokony jery lavidavitra kokoa dia anaraka an'i Jesosy mihitsy. Jesosy mihitsy ny tena tokony arahana, tahaka ny Bartimeo rehefa napahiratin'i Jesosy ny masony afaka soamantsara izy. Dia zao voasoratra hoe dia nanaraka an'i Jesosy izy eo volazan'ny soratra masina. Zay tena zavatra ilaina rehefa manao zava-dehibe amin'ny fiainanao Andriamanitra. Manome anao valim-bavaka, manafaka anao amin'ny fahotana, vonjeny ianao, mivahany ny olanao, sitrany ny aretinao, nisy devoly ianao dia nafahana, afaka soamantsara. Dia ilaina zany manaraka an'i Jesosy, mitohy manompo an'Andriamanitra, fa tsy hoe rehefa maivamaivana sy azo zay ny ilaina dia miala. Ohatr'izay zany zavatra tena fahadiso-ndalana goavana be mihitsy eo amin'ny olona zay tsikaritra moa zany amin'ny mpanompon'Andriamanitra, dia mahita ka be dehibe, tranga be dehibe, dia mba hifampahirizantsika eto zay mba hiorenanao tsara amin'ny ara-panahy, mba hahafahanao mihazakazaka mandeha lavitra be. Dia aza araka le teniko tany amin'ny voalohany teo tsy hoe ratsy akory ny mitady an'ireny fitahiana zavatra ara-materialy ireny, fa le banjiny le tena midira zany lalindalina kokoa, mba hanananao fahatsapana zany dia midira lalindalina kokoa mihitsy hoe inona no tokony ataoko, ahoana no ahafahako mampandroso ny fanjakan'Andriamanitra, ahoana no ahafahako ahatonga ho lasa fitaovana eo am-pelantanan'Andriamanitra, mahatona fanan'olona ho an'i Jesosy, ahatonga ny olona mpanota. Zay nge nahafantarana ny herin'Andriamanitra. Ahoana no ahafantarana hoe miasa ny herin'Andriamanitra avy amin'ny alalanao. Io misy mpanota anankiray ohatra, mpanota be dia mitory teny aminy ianao, dia resy lahatra izy, dia mibebaka, dia afaka, dia gaga ny manodidina, gaga ny mpiray-tam-po aminy, gaga ny ray aman-dreniny. Lasa misy fiovana be eo amin'ilay olona, miasa zay ny herin'Andriamanitra. Dia misy fifalinana dia amin'ilay olona io aza, misy fiovana be mihitsy, ary tsy hoe faly fotsiny. Tandremo koa fa mbola zay koa le lazain'i Jesosy, misy karazana tany anaky efatra. Ny anankiray ozy izy
tany azy nafa fon'olombelona moa zany le tany nandray ny ten'Andriamanitra teny amoron-dalana de reny tsy mivaky loha. Tanao le eny amoron-dalana olona mandeha mitsena toriteny ianao de misy olona mandeha mitsena eo amin'ny arabe zany toriteny Kalamanjana tsy mivaky loha am'zay toriteninao any ny olona mandeha mitsena na de atao zay hoe ao ny sofiny miaina ile nafafy tena amoron-dalana tsy ngo voromanidina iny anontaniana izy any an-trano hoe tsy mitantara akory azy izy ny zavatra hitany tany etsena azonao zay. De misy koa le tany faharoa indray le olona nandray ny teny tamin'ny fifaliana za de milaza aminareo mihitsy fa misy teny eto azarainy amintsika mampahery de faly ianao mandray ny teny fa zao aoka tsy ho faly fotsiny fa aoka tena anapaka any aminao mihitsy le teny. De misy koa le olona zay le tany faharoa le fon'olombelona faharoa le fahatelo indray torino ny ten'Andriamanitra izy de resy lahatra fa le voninahitra sy le tena fahamenarana menatr'olona eo amin'ny tanàna iny zany miova fo de lasa inona zay ny ten'Andriamanitra hoe naniry ny tsilo izy izy de nangeja ny teny tahaka ny hoe voageja mihitsy zany tsy afaka mivelatra le fahasoavana tsy manana fahasahina iroso amin'ny ara-panahy. Le tany faefatra le zay lazain'i Jesosy io le tena izy ary io le tena tadiavina io le tena herin'Andriamanitra miasa zany atonga antsika hoe andeha lavitra tena hoe ho ampiasain'Andriamanitra sy tena ahita zavatra lehibe am'izao famponan'Andriamanitra zao de kendreo mihitsy mba hiasany herin'Andriamanitra misimisy kokoa eo amin'ny fiainanao sy eo amin'ny manodidina anao. Le tany faefatra ozy Jesosy de zay nandreny teny ozy izy ka namoa ny tana azy ka namoa amin'ny faharetana namoa amin'ny faharetana zany hoe torina ny ten'Andriamanitra le olona de resy lahatra de avy eo tsy tahaka an'le demoniaka teo hoe resy lahatra fa tokoa ny herin'Andriamanitra de avy eo lasa indray tsy mivavaka intsony rehefa avy eo fa ny tana azy tazomy zany le fahamarinana de tsy niakina tamin'ny pastera intsony izy na niakina tamin'ny rahalahy na niakina tamin'ny rahavaviny firaita-po amin'ny tompo fa manomboka eo de Jesosy am'izay zany mpanjinina jereny Jesosy izy mitazona an'le teny de io lazain'i Jesosy raha misy olona mihaino ny feoko izy izy ka mankatoa azy de oariko amin'ny lehilahy endry izy ozy Jesosy zay nanorona ny tranony teo ambony vatolampy teo ambony vatolampy ka nahavy aza ny tafiotra fizantoetra nahavy aza ny olana nahavy aza ny zavatsarotra zay mandalo eny an-dalana de makany an-danitra fiazakazana makany an-danitra de tsy mihontsona mihitsy tsy mihontsona mihitsy satria nijery an'i Jesosy izy zay zany le tena zava-dehibe mitazona le tena ten'Andriamanitra le fahamarinana tsy amelana mihitsy na nienjika anao aza ny fianakaviana na nienjika anao aza ny fanila-bodirindra na nienjika anao aza ny namanao na nienjika anao aza zao tontolo zao tsy miala mihitsy tsy ho voarozongorozona mihitsy zay le tena olona anankiray lasa lavitra amin'ny ara-panahy sy amin'ny fahatsapana eo amin'ny fampony tsy miozongozona mihitsy ary tsy miova mihitsy ary zay nge mahatonga ny ten'Andriamanitra hoe faminaniana efa vita 700 taona talohan'i Jesosy Kristy tany zay lazain'i Isaia mpaminany manao hoe fa ny saina tsy miovaova ozy izy de arovanao ao amin'ny fiadanana tanteraka. Manana fiadanana tanteraka ianao rehefa manana saina tsy miovaova hoe za rangaha manompo an'Andriamanitra za tsy mivadika zany za tsy hiala amin'Andriamanitra tahaka ny Job Job ny lazain'ny ten'Andriamanitra de lehilahy tany Antsinanana zay any Antsinanana lazain'ny baiboly moa any amin'ny faritra Antsinanana rehefa mijery globe terrestre zany tsika de tany amin'ny faritra Antsinanana izy mipetraka lehilahy mpanjato be izy mpanan-karena zay lehilahy marina sady tsy misy tsiny izy voalaza amin'ny baiboly sady natoky an'Andriamanitra mifady ny ratsy rehetra de inona zany ny référence na ny toetra tsara na ny modely napetrana ho antsika mpino sy ho azy mitoky amin'Andriamanitra de le izy zay milaza manao hoe na de amono azy ozy Andriamanitra de mbola anatena azy ihany zany hoe nivatiny zany rehefa nitojo fahaseranana Job matiny zanany anankifolo rehefa nankalaza ny anniversaire ny lahamatoa tao amin'ny trano anankiray de nirodana ny trano de maty daholo ny zanany biby fiompy koa ny robainy mpangalatra tany Itsaha izy voan'ny vai ratsy hatra ny tapindokatra ny paladia de tezitra am'izay zany le vadiny sady kivy tsy alaizy tsony hoe manozona am'izay anao n'Andriamanitra fa tsisy zavatra azotsika avy amin'Andriamanitra tsony izy ary mety amintsika de tsy manompo an'Andriamanitra tsony satria ohatrany tsy mitady tsony zany Andriamanitra zany de namalika amin'ny mpahendrena Job manao moa ny soa ihany va ny raisitsika avy amin'ny tanàn'Andriamanitra fa tsy mba raisitsika avy aminy koa ny ratsy
dia izay zany le fankasitranan'Andriamanitra hoe tsy zavatra raha materialy fotsiny ny vadiny Joba mantsy dia zavatra raha materialy fotsiny mitadiavany an'Andriamanitra fa rehefa tody zava-tsaritra dia mitsoaka miala tsy mivavaka tsony tandrimo aoka tsy hompiny mpanao an'izay hoe rehefa betsabetsaka mivola ao an-tanàna dia mafimafy ny aleloia na hoe manao aleloia foana isaky ny mihetsika fa rehefa mafimafy ny ady dia efa kizikizitina tsisy fifaliana miady mivady kizitina mizanaka tsy alaizy mihitsy fiheverinao moa zany fa ny fampona an'Andriamanitra dia ilamina be foana ny fiainana tsy maintsy mivadibadika eo ary tsy maintsy misy ady fa raha tsy misy ny ady ozy le hira fiterana zay aiza misy ny fandresena ary mivoalaza amin'ny boky ny apokalipsy dia zay tafiditra amin'ny fiainana mandrakizay dia mpandresy zay maharesy ny apokalipsy toko faharoa andininy fahafito any dia milaza ny ten'Andriamanitra zay maharesy dia hiara-mipetraka amiko eo ambonin'ny seza fiandrianako ozy Jesosy ary tsy hamono ny anarany amin'ny bokin'ny fiainanao zay maharesy ozy Jesosy dia hihinana ny voan'ny hazonaina eo amin'ny voan'ny paradisan'Andriamanitra zay maharesy zay maharesy zay maharesy ka izay zany no tena zava-dehibe dia raha feheziko zany le izy zay voalaza rehetrarehetra te dia hoe tsara ny mangataka valim-bavaka tsara ny mahazo fitahiana tsara ny mahazo fahasoavana ary mety tamin'ny alalan'ny fitahiana niantsoan'Andriamanitra anao nitahian'Andriamanitra ianao dia niova ny fiainanao nivoatra ny fiainanao dia resy lahatra ianao tena misy marina zany herin'Andriamanitra zany tena mitamarinaandriamanitra tsara aloha raha zay rehefa tsapana hoe tena nino an'Andriamanitra ianao ary azo tsapahitana teo amin'ny fiainanao valim-bavaka fa zao aoka tsy zavatra ivelambelana misy ny fizantoetra ny finoantsika dia tandremo fa ao anaty fizantoetra mitevoly dia misarika anao iverin-dalana mitevoly dia mitady mba ahatonga anao tsy atoky an'Andriamanitra intsony tahaka ny vadiny Joba zay miteny tsy manozona an'Andriamanitra amin'izay fa zao ny zavatra tokony ataontsika teny fampirisihana eto am-pamaranana dia hoe na ho mafy na ho sarotra dia tokony atoky an'Andriamanitra foantsika na amin'ny zavatra tena hoe tena tsy ahitana vahaolana intsony tena hoe tsy hitanao intsony zay alea aoka mbola atoky an'Andriamanitra foana fa eo amin'ny kion-dalany tsy hay atao mihitsy Andriamanitra eo amin'ny kion-dalany tsy hay atao io mihitsy izy no mamaly vavaka anao eo mihitsy izy ny tena manampy anao ary tena misy zava-mahagaga zay ataon'Andriamanitra mba tsara koa nge ry havana mba mitesy tamin'le teny fikasany zao toetra le tenin'Andriamanitra zao toetra marina le Andriamanitra ivavahanao hoe tena mamaly vavaka marina ve tena manampy anao marina avy amin'ny fotoan-tsarotra fa reny rehetrarehetra reny hoy le ireo fiderana zay tsy ho adinoko be dia be ny zavatra nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao ny fitahiana ny fahasoavana ny zavatra nataon'Andriamanitra rehefa misaintsaina rentsika dia zao hoe mampitehiteny hoe tsy adinoko mihitsy tsy adinoko ren'Andriamanitra ary tsy vadika aminao fa androso foana zay zany tena zavatra tokony ataontsika amin'izao ara-panahintsika izao dia elao mihitsy zany ny toriteny zay mitory fitahiana aminao foana fa tsy ara-baiboly zany misy ny zavatra tokony andrenesantsika tenin'Andriamanitra amin'ny fotoanany hoe mitahy tokoa Andriamanitra fa azadinao koa le teny fikasana any am-parany any ozy ny tenin'Andriamanitra ny bokin'ny Timoty any dia hisy andro mahaory hisy andro mampidi-doza alazay ny baiboly manao hoe araroto izy izy ny andro azo anaovan-tsoa fa miaratsy zao fiainana izao miaratsy zao fiainana izao dia miaratsy marina fa mitahantsika Andriamanitra mahazanak'Andriamanitra atsika mahatsika ma hoe manompo an'Andriamanitra tsy ataon'Andriamanitra mitovy manompo azy tsy manompo azy kanefa koa tadio fa misy ilay antsoina hoe zao fiainana izao tsy ilamina intsony miaratsy zao fiainana izao ny misy korotana eto amin'izao tontolo izao eto fa zany akory tsy hahatonga antsika kristianina mpanaradian'i Kristy maha-olon'Andriamanitra antsika tsy hahatonga antsika arary fo be lehibe ry havana ny olona marary fo araka ny efa teny mpitaonao hoe tsy arakaraka le zavatra ny eritreretiny zavatra hitany eo amin'ny fanompoana an'Andriamanitra heveriny angamba fa milamina be foana dia lasa marary saina marary fo ketraketraka dia lazain'ny baiboly hoe horeraka ozy ny fon'ny olona manao hoe tsy manompo an'Andriamanitra le olona tsy mivavaka le rantsy fanao horeraka amin'ny fon'ny olona izy ny amin'ny fiandrasana ny any zavatra mbola iseho ety ambonin'ny tany reraka amin'ny fon'ny olona toem-panasy toe-pon'ny olona tsy mivavaka zany ny reraka am-po ry havana
reraka amin'ny fon'ny olona fa ianao zanak'Andriamanitra ka ahery ara-panahy foana ianao satria Jesosy no dia mahery Jesosy nandresy ny fasana Jesosy nandresy ny an'izao toy zao Jesosy nandresy ny fakapana nalaim-pana tamin'ny zavatra rehetra izy nefa tsy nanota zany Jesosy iarahanao Jesosy mpandresy Jesosy mahery io zany tsy tokony kivikivy ianao tsy tokony ketraka ianao fa tokony mahery hatrany tokony mahery hatrany aiza raiza toerana misy anao ninonina situation na toejava-misy lalovanao aoka ahery hatrany misy ny olana fa misy foana vahaolana amin'Andriamanitra ndiavana ka zay zany amarana antsika ny fampirezana ty de hoe oka tsy mpino materialiste fotsiny ianao ka amin'ny filanjavatra tahaka an'ireto mpianatra reto de hoe mihina-kanina mihinana ny mofo eo voky ny ho afaka amin'ny fahasahiranana zay fotsiny na maimaika azy ny andrian'i Jesosy na anaradian'i Jesosy ary manantena fa hanao fahagagana foana Jesosy tsy ratsy zany fa ho Jesosy mitadiava mba hahazo ny anina tsy mety levina maharitra mandrakizay le ara-panahy zany tadiavo mba atonga anao anina fatsapana lalindalina kokoa mandroso lalindalina kokoa Jesosy de niteny tamin'ny Simona Petera amin'hoe mirosoany amin'ny lalina mba hitanao fahagagana azono hazan-drano mirosoany amin'ny lalina zany hoe zay zany zavatra tokony ataontsika mba ho kristiana matanjaka ara-panahy de tahina ray matondray arintsika tsirairay avy zay manaraka izay afatra izay misaotra anao nanjo tsy tapaka ary azadino manisy j'aime amin'ny pejitsika mba ahitanao re fijoroana vavolombelona be de be sy ireo fampianarana sy fampirezana be de be zay fahitatsika teo aloha ao maromaro moa ny loha hevitra zay fahitatsika tao fa mba hahafanao mahita an'izay zany de rehefa mahita hoe s'abonné anao amin'ny vidéotsika de tonga de cliquer le s'abonné de hitanao daholo lasa abonné am'izao fandarana zao ianao de mahita foana ny fandarana vaovao na nytoriteny vaovao zay alefa eto amin'ity réseaux sociaux ity dia manao velomanao ny anaran'i Jesosy ho tahin'Andriamanitra ny ianao sy ny ankonanao azadino ihany ko ny partager ny vidéotsika mba azahoan'ny hafa fahasoavana ihany ko sy mba azahoan'ny hafa tombotsoa manokana am'izao fampahirezana zao dia mirary ianao mba ho ambinina soa salama lavitry ny aretina ary mbola eona eto ndraintsika manaraka raha mbola tsy miveriny amin'ny Ranomanitra Jesosy veloma tokoa.